eo ampamaranana ny fanamarinana ny lisitra ireo mpianatra andray ny vadsim-pianarana sy ny fampitaovana ny tompon'andraikitry ny oniversité n'Ankatso sy Vontovorona miantso fitoniana ny ministera. Tafakatra 10 ireo namonyainy ary ampolony ireo mbola tsaboina noho ny fihinanana soka-dranomasina tany Vatomandry. Nafana ny hetsika nataon'ny artista tao amin'ny Banja Diego andro vitsy taorian'ny navy ny fotodrafitrasa. Ny fampalalam-baovao ny televiziona malagasy amin'izao talata 12 martsa 2022 izao. Manolotra ny arahaba tompolasy tompoko vavy asaiko ianao hanaraka hatramin'ny farany ny fampalalam-baovao tsy mitsatra mikaroka ny vahaolana amin'ny ady amin'ny kere any Atsimonosy ny vadiny filohan'ny Repoblika izay sady filohan'ny fikambanana fity maro ireo mamaly ny antsony ao anatin'izany amin'ilay tetikasa avotse izay anampiana ireo ankizy ianjadiny ny tsy fanjarian-tsakafo any amin'ny faritra Androy sy Anosy. Androany dia ny Fondation BOA no nanome sakafo amatsina ireo cantine scolaire any an-toerana ka no tanterahana androany zany ny fifanaovan-tsony mpiara-miasa teo amin'ny rotonta miorany aina antrarajona vao. Fanampiana voalohany avy amin'ny Fondation BOA ireto nanaingy androany hiazo ny faritra Anosy Androy ireto ahafahana mampisakafo ireo mponina marefo amin'ny alalan'ny famatsiana sakafo ny cantine scolaire roapolo anatin'ilay programanasa ny fikambanana fitia avotse. Vary 2 faingo 4 tonnes, voamaina 4,7 tonnes, paty 2 faingo 3 tonnes, sardine 7,9 kilao, koba aina maherin'ny 4 tonnes, menaka 20 litatra ary sira 10 kilao. On dit qu'il suffit parfois d'un petit coup de pouce pour changer la vie d'autrui. Erikerika hono mahatondradrano tosika kely avy amin'ny hafa dia mety hanova ny fiainan'ny olona maro izay ilay hoe firaisan-kina. Azo atao tokoa ny manova ny hoavin'ireo ankizy any Atsimon'ny Nosy noho ny ezaka ataon'ireto mpanao asa soa ireto. Mila ezaka iombonana tokoa mantsy ny zava-misy any Atsimo ka izay no mahatonga ny Fondation BOA naniry ny hanohanantsika amin'ny fanatanterahana ilay tetikasa avotse ka nanome sakafo amatsiana ireo cantine scolaire roapolo any Androy sy Anosy. Nilaza ny fahavononany mbola hanohy izao fanomezan-tanana ho an'ny fikambanana fitia izao ny Fondation BOA ity vondrony ity raha teo izay efa nanampy tamin'ny famatsiana ireo kalitsinjo ary izao nitoy tamin'ny fanohanana ny tetikasa avotse izao. Tenenivon'ny Sena nisy ny fiaonan'ny filohan'ny antenimieran-dolona tamin'ny solotenan'ny Eizana ny Institut électoral pour une démocratie durable en Afrique. Mazava ho azy fa ny fanamafisana orina ny démocratie aty amin'ny tany afrikana eny anivon'ny androm-panjakana no votoatin'ny resaky ny rotonta nanangona ny vaovao mikasika izay Bertrand Ranevimanana. Tafiditra amin'ny fampanjakana ny demokrasia eto Madagasikara ny fiomanan'ireo olona amin'ny fivoriana tsy ara-potoana izay isokatra ny alarobia 17 martsa. Fivoriana ifidianana ny solotena roa avy amin'ny antenimieran-dolona izay alefa eny anivon'ny fitsarana avy momba lalam-panorenana. Hoe solotena sénat ny sénateur dia olo-bofidy tsy afaka mandray anjara amin'ny fifidianana fa dia misy ireo magistrat zany na ireo juriste efa nanolotra ny anarany zany hoe atolotry ny eto anivon'ny antenimieran-dolona zany dia efa misokatra amin'izao fotoana izao zany ny fametrahana candidature amin'izany lafin'izany. Ny Eizana ny Institut électoral pour une démocratie durable dia tantsoroky ny demokrasia sy ny fampimirana lenta ny lasy ny vavy eo amin'ny fitantanan-draharaha eto amin'ny firenena. Mihemotra zany isan'ny vehivavy olona eto Madagasikara na izany na tsy izany ara tsy manakana mihitsy izany ampiova izay sehatra izay satria fifidianana ny hitongavana eo amin'ilay toerana. Ankoatra ny fifidianana solotena lolona dia tafiditra amin'ny lahadinika ny fandinihana volavolan-dalàna famatsimbola ny ida
avy amin'ny tetikasa Prodegy ary ny fandinihana ny volavolan-dalàna mikasika ny vondrom-bahoaka amparitra itsinjara-pahefana momba ny fifidianana. Efa narahintsika tamin'ny atoandro tamin'ny iray ora tao anatin'ny fandarana manokana fandeha iverenana ofintinina vetivety ny amin'ireo antotalisa sy ny tarimarika mikasika ny Covid-19 ndahoary. Toy izao ny antontanisa voaray ho an'ny 12 mars 2020 amin'ny trangany coronavirus. Tranga vaovao 100 tamin'ny 3 sy 7 natao fitiliana. Sitrana miisa 20 ary iray ny namony ainy. Raha nandritra ny nisia ny coronavirus teto Madagasikara nanomboka ny 13 mars 2020 ka hatramin'ny 15 mars 2020 dia toy izao ny antontanisa. Olona miisa 7 sy 2 aligny no nitondra ny tsimikaretina coronavirus ary nahitana 7 sy 2 alina no sitrana. Namony eny kosa nandritra izay fotoana izay miisa 5 sy 3. Olona miisa 7 sy 7 sy 3 alina sy irehetsy no vita fitiliana nanomboka ny 13 mars 2020 ka hatramin'ny 15 mars 2020. 7 sy 7 no manaraka fitsabonana amin'izao fotoana izao ary ny 7 amin'izy ireo no manana fahasarotana na ny antsoina hoe cas grave. Mikasika ny coronavirus izay ihany aiza ho aizy Madagasikara amin'izao fotoana izao amin'ny resaka vaksiny tsy maintsy arahy maso ihany koa ny zava-misy maneran-tany nisy ny fanambarana nataon'ny ministra ny fahasalamam-bahoaka ny hariva teo dia ho arahintsika avy hatrany. Firenena Europeanina ampolony toa ny Frantsa, Espagne, Italia ary Allemagne no nanajanona ny fampiasana ny vaksiny AstraZeneca izay vaksiny adina amin'ny Covid-19 amin'izao fotoana izao. Antony, misy ny aya fa misy fiatraikany ratsy amin'ny vatan'olombelona ity vaksiny ity. Ho an'ny Frantsa, ny filoha Emmanuel Macron no nanao fanambarana fa hatsahatra aloha ny fampiasana ny vaksiny AstraZeneca. Andrasan'izy ireo ny hevitry ny Agence Européenne des Médicaments na EMA ny amin'ny anohizana na tsy ny fampiasan'ity vaksiny britannika ity. La décision qui a été prise, en conformité aussi avec notre politique européenne, c'est de suspendre par précaution la vaccination avec AstraZeneca en espérant la reprendre vite si l'avis de l'EMA le permet. Mialo io dia nanao fanambarana mitohy amin'izay ihany koa i Espagne sy Allemagne. Pour maintenir la confiance dans le vaccin, on doit donner du temps aux experts allemands et européens pour faire de nouvelles études. Raha tsy ahivana, i Danemark no firenena voalohany nanambara fa anajanona ny fampiasana ny vaksiny miady amin'ny Covid-19 AstraZeneca ny 12 mars teo tao aorian'ny nahazon'izy ireo tatitra fa misy amin'ireo olona natao vaksiny no nahitana fiforonana rà mivaingana ao amin'ny vatany. Nanaraka azy ireo tao aorian'izay Islande toy izany ihany koa i Norvège. Ho an'ny Bulgarie, antony nampiatoana ny fampiasan'ity vaksiny ity ny fisian'ny vehivavy iray nindaosy ny fahafatesany tao aorian'ny fanaovana vaksiny azy. Raha ho antsika eto Madagasikara manokana, fanapaka-hevitra noraisin'ny fitondram-panjakana hatrany am-boalohany ny tsy nandraisy tsy nampiasa ity vaksiny ity. Isika malagasy ao anatin'izao mpandaretina zao dia manara-maso akaiky sady mailo isika ny amin'ny ity vaksiny ity. Ho za teo aretina vaovao matsy izy ity ka dia azo lazaina hoe ny ankamaroany zavatra rehetra atao dia vaovao avokoa ary ny firenena efa nanomboka nampiasa ny vaksiny araka itiny dia hita fa miembotra ary mampiantona ny fampiasana ny vaksiny ao aminy. Ka dia mba ialantsika amin'izay voka-dratsy izay mety hoentina. Araka ny efa nodinihana raha teo koa zany tao amin'ny filan-kevitry ministra ny fiandrasana ny vokatra entin'ny vaksiny indrindra fa ireo voka-dratsy izay hoentiny zany ankehitriny
atsika tsy mandà mihitsy ny fampiasana ny vaksiny fa zany hoe mailo isika mitandrina isika manara-maso isika ny zavatra rehetra niseho any amin'ireo firenena maro samihafa zay mampiasa an'izany mba hialana ho amin'ny voka-dratsiny izany vaksiny zany amin'ity nosondrazatsika ity ary ankehitriny raha jerena zany ny vokatra any amin'ny firenena lehibe ireo sy ireo vaksiny sy ireo firenena zay manao vaksiny dia mbola tazana ary hita ny voka-dratsiny ka ministera anisany miara-misehatra amin'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka amin'ilay hetsika opération coup de poing anatsarana ny fipartahany covid-19 eto amintsika ny ministeran'ny rano nisandroany ny fizarana ranom-panafody tamin'ireo sehatrasa maro avy amin'ny ministeran'ny rano izay hoentiny Keita Rivilasy Rodriguez Zafimali Brion. Ireo toerana be mpifamezivezy toy ny sekoly, toeram-pitsaboana, fonja ary ireo sehatrasa mifanerasera amin'ny olona maro no hahazo ireto ranom-panafody hiadina amin'ny covid-19 ireto. Ranom-panafody na virokila arivo eo no zaraina ary izany dia entina ao anatin'ny ady amin'ny coronavirus ao anatin'ilay ezaka hoe coup de poing izay ho atombokontsika eto amin'ny faritra Analamanga efa nanao an'izay tsika tamin'ny heritaona ary mitohy isaky n'ireo sehatra ireo na ny ivon'ny fokotany izany na eny amin'ny ivon'ny commune urbaine tsy adino amin'izany koa ireo avy ao amin'ny gendarmerie pirenena ireo avy ao amin'ny tafika dia azo ny anjarany daholo ao anatin'izay. Ireo distrika 7 ato amin'ny faritry ny Analamanga ny nahazo ny anjarany teto fa tsy ho diso anjara ihany koa ny any amin'ireo faritra hafa ary eny amin'ireny foibe paritra ny rano fanadiovana sy fitiovana ireny dia efa misy ny fitaovana izay entina manatateraka nemezana izay tantsorika zay Ankoatra ny fizarana ireto ranom-panafody ireto dia hotohizan'ny ministera ihany koa ny hetsika fanentanana amin'ny fanasana tanana. Mbola manodidina ny fahasalamana izay ihany manao tohivakana ny fanolorana fitaovana ara-pahasalamana eny fotony sy ny fanatevenana ireo mpiasan'ny fahasalamana taoriana Ambatondrazaka Ankazobe Mahevatanana sy ny teto Antananarivo renivohitra dia niazo ny bongy lava androany ny ministra ny fahasalamam-bahoaka nanatitra ireo fampitaovana ireo ny andindiny vaovao entiny Fidisoandriamaservelo eo amin'ny sariny Toussaint François. Mpiasan'ny fahasalamagna miisa 8 no tonga anatevin-darana eto amin'ny CHRD Arivony Mamo. Nampiarahana amin'izy ireo fitaovam-pitsaboana maromaro sy fitaovam-pitiliana karazana aretina samihafa. Hita eto ihany koa ny ordinateur sy ny kojakoja miaraka aminy. Notolorana ambulance médicalisée ny hôpitaly. Tsy diso anjara fa nahazo ny ambulance médicalisée ny eto Tsiroany Mandidy. Anisan'izany ihany koa ireto fitaovam-pitsaboana avy amin'ny fitondram-panjakana ireto. Ny ambulance manara-penitra tahaka itony zany ny vata fampangatsiahana zay hitahirizana ny rà ary misy koa le fitaovana zay fanasarana ny rà zany ka zay tena ilain'le olona no omena azy amin'izay fotoana zay na selamena fotsiny na le plasma fotsiny zany. Ao koa ireo fitaovana toy ny concentrateur d'oxygène zany zay ilaina anomezana oxygène marary. Ao koa lay respirateur any amin'ny bloc opératoire fampiasana azy ary izy io zany dia entina mba andaminana tsara ny fatrany oxygène tena ilain'le olona ary zany dia milaza fa entina aty fotony ny tolotra ara-pahasalamana araka ny velorano fahadimon'ny filohan'ny Repoblika. Mahaolana ato amin'ny distrikany Tsirony Mandidy sy Fianao Rivobe ireo fitaovana ara-pahasalamana ireo. Telo tamin'ny ministry zay no nangatahako sy nitenenako an'ireo zavatra tsy ananana ny CHRD na Rivomamo reo kanefa dia azonay daholo izy androany. Raha nanana olana tamin'ny fitahirizan-drà ny hôpitaly be ny Tsirony Mandidy sy ny Fianao Rivobe teo aloha dia namaha olana ihany koa ny fitaovana izay tonga androany. Tombony tamin'ity fotoagna ity ny sakado miisa 8 sy termometra 7 ho an'ny mpagnentana ara-pahasalamagna.
Fifandraisan'ny Madagasikara amin'ny any ivelany niaona tamin'ny ministra ny rano ny fanadiovana sy ny fidiovana androany ny Massovo Frantsay miasa Simona eto Madagasikara fianana nandiniana ny mikasika ilay tetikasa izay ho atao automasina antsoina hoe no revenu water ijerena sy andaminana ihany koa ny fitantanana ny famokarana ny rano eto Madagasikara isy ny fidinana amina toerana maro any Tomasina hanaovana ny fanadihadiana ifotony ijerena ny olan'ny rano any toerana tafiditra anatin'izany ihany koa ireo fotodrafitrasa ho atsangana ity tetikasa no revenu water ity izay atomboka automasina fa ho aparitaka manerana ny faritra hafa ihany koa. Eo amin'ny lafiny fanabeazana indray fotodrafitrasa maromaro no tafajoro any amin'ny Cisco Anambalavao miara-dalana amin'izany ny fizarana fitaovana sy ny fisitrahana cantine scolaire ho an'ireo mpianatra any an-toerana ny andindim-baovao entin'ny televiziona malagasy any Ambalavao. Nahazo trano sekoly anankiroa manana efitra enina ny eto amin'ny CEG Anankarinomby Zapam-Mahamasina ato anatin'ny Cisco Anambalavao. Vita ihany koa ny trano fidiovana ho an'ny mpianatra miaraka amin'ny Brown Taletsekoly sy ny salle de prof ary ny siniben'ny rano anangonana ny ranonorana izay ampiasain'ny sekoly. Isan'ny antoka tongavana amin'ny fanabeazana tsara kalitao ny fananana fotodrafitrasa tsara sy mafiorina ka nanolotra fitaovam-pianarana sy kapa ho an'ny mpianatra ny ministry ny fanabeazam-pirenena teto no sady ny saotra ny tompona andraikitra tamina avitana ny fotodrafitrasa. Taorana eram-po erasaina amin'ny anaran'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena ny fanomezan-tanana dia matompadrindra nasionaly fikambanana tansika amin'ny fanomezana fotodrafitrasa izay hita fa dia tena maro tokoa. Ny rariana dia hiamafy hatrany izany fiaramiasa izany ary manarak'izay dia anisany fanadiovana betsaka natao tamin'ity ny fanadiovana ny lisitra n'ireo mpampianatra frama ka iaho tsa mba manaika ho ilay misy osoka ny anaty lisitra any fa dia manentana antsika ny tsamba hanao an'izay osoka izay satria marina hiany ro atao. Ny ONG ny tanitsika no tompon'antoka tamin'ny asa fanamboarana raha ny frama no nanome ny hazo sy ny vato ary nanampy tamin'ny fitanterana ireo akora. Raha nisy zany anatin'ny komina Ambohimamasina 70 ny sekoly efa nahazo tombosoa fanatsarana fotodrafitrasa da azo lazaina ny CEG Karanomby nefa anisan'ny tena hoe manara-penitra indrindra. Faharoa ny Cisco Anambalavao amin'ireo isan'ny mpampianatra frama manerana ny Madagasikara izay mahatratra 1,750 ka nangatany solombavam-bahoaka ny hampitomboana isa ireo mpampianatra frama ho raisina mpiasam-panjakana no sady nanome toky izy ny amin'ny fanohizana ny fanampianan'ny sekoly. Vonana raha taolina mady dia vonana député hanome taolina ny sekoly izay ho ataosika anatin'ny district Anambalavao ty. Ny fampiresaka mivantana tamin'ireo mpanabe sy mpianatra raha matoa minisitra tamin'ireo sekoly maro manamorona ny lalana ny lalovany ny haino ny hetaheta n'ireo mpanabe mikasika ny asa fampianarana. Tranga mpiara-monina niseho tany Vatomandry nokafantsika ny tapany faharoa amin'ny fampahalalam-baovao niakatra 10 ireo olona namoinainy ampolon'ireo marary manaraka fitsaboana ao amin'ny hôpitaly ny Vatomandry amin'izao fotoana izao vokatry ny fihinanana soka-dranomasina na tortue de mer azon'ireo mpanjono tany an-toerana ny andindim-baovao hoentiny Nadia Bakoly televiziona malagasy any Vatomandry. Atreto dia miisa 10 namoiny ainy ary ampolony maro manaraka fitsaboana eto amin'ny hôpitaly ny Vatomandry vokatry ny fihinanana soka-dranomasina na tortue de mer azon'ny mpanjono tamin'ny sabotsy lasa teo. Vantany voanare zany fitondram-panjakana ny Danamang sy ny tsapa alahelo ho andretraboana tany an-toerana ny governoran'ny faritra Atsanana Rafidson Charles Théodore no sady nitondra fanentanana ho azy ireo. Ny fanentanana zany ho antsika rehetra misy atao anatin'ny faritra Atsinanana raha misy ataotsika hoe azan-dranomasina ka maty dia tsy fotoana misy zany zao ary azahoanina mihitsy satria mampidi-doza dia mbola hotioza moa ny fagnentanana ifandray zay amin'ny sampandrarahany jono mba agnentana zany ny tsy hinanana anio azan-dranomasina zay maty avy agnatin'ny ranomasina io.
ireo rehetra zay ninana an'izany sokadranomasina izany dia narary avokoa ary nitondra hatrany fahafatesana izany. Dimy mianaka zay ninana. Firy le maty? Roy izo maty, madamiko raiky dia zanakanay dia rafofoazananay dia mbola zanakany zokony vadiko. Fa efatra zany akoa andragno be raiky akoa mifaty. Sabosy ariva zay ninana ananjy. Dia firy mianaka? Dimy mianaka zay. Kakory namanao zao maty? Roy. Inonao aby zany? Zanako aby si. Kakory fisehoana aminao zany? Fisehoany retagny aminao? Manao kisako ndraiky aminay zany vadiko dia mandoa zao. Efa nasy fitsaboana tsara? Ay. Noresy ny fitondram-panjakana an-tanana avokoa ny fitsaboana rehetra ho an'ireo rehetra marary ninana n'ity sokadranomasina ity eto amin'ny hopitalibe ny Vatomandry. Tsara ho fantatra fa ny marary rehetrarehetra zany dia raisina an-tanana maimaim-poana ato amin'ny hopitaly. Misy ihany koa nefany ireo izay mbola any ivelany entanina zany anatina ny tobim-pahasalamana. Amin'izao fotoana izao zany nefa manao ny antso zavatra ireo mpiasan'ny fahasalamana ato anatin'ny distriktan'ny Vatomandry amin'ny fandraisana an-tanana an'ireo olona ireo. Nandray fiapetra avy hatrany tompo andraikitra misy aty any toerana tarihan'ny governorany faritra Atsinanana amin'ny fanentanana ny rehetra tsy hinana azandrano sy fantam-piaviana indrindra rehefa voarara amin'izao fotoana izao. Mila fitandremana tokoa araka izany ny fihinanana ireny hazan-dranomasina ireny indrindra ho an'ny olona any amin'ny morontsiraka any. Iverenantsika kely vetivety ny ady amin'ny kere any Atsimonosy nanolotra fanafody maro ho an'ireo CSB any amin'ny distrika na Ambovimbe Androy iadina amin'ny kere ny UNICEF fanafody izay entina hitsaboana maimaim-poana ireo zazalatsaka ny 5 taona sy ny vehivavy bevoka ary ireo marary vokatra izay kere izay Priskara miara-manana televiziona malagasy any Ambovimbe Androy. Hojerena manokana ny fahasalaman'ny reny sy ny zaza ary ireo reny bevoka aty amin'ny faritra Androy amin'izao fotoanan'ny kere izao. Nahazo famatsiana ara-pitaovana sy fanafody maro ny hopitaly be Monjajona sy ny CSB2 ary ireo tobim-pahasalamana fototra miisa 320. Isan'izany ny fanafody amin'ny areti-pivalanana, areti-koditra, ny plaimpi fanampin-tsakafo ary ny tena goavana dia ireo fitaovana famelomanaina ho an'ny zaza voateraka. Apetraka amin'ny hopitalin'ny zaza ireo sy ao amin'ny CSB2. UNICEF dia mandray an-tanana n'ireo zaza latsaka ny 5 taona tsy salama, zay moa zany tena iasany. Dia misy ihany koa moa zany ireo reny bevoka, ny reny terabao fa afaka mampiasa ihany koa tsika zany ho an'ny mponina zay tena mila an'le izy. Zany hoe zany misy fizarana anankiroa le izy. Misy an'le clinique mobile zay rahantsika amin'ny UNICEF efa nanomboka tamin'ny 2020 ny volana janvier teo. Zay CSB anakefatra nanovana anazy ahitavana site 10 isany avy. Dia misy amin'ireo intrant reo zany natokana ho an'izay clinique mobile zay. Zany hoe zany misy tomobile mitety isaky ny fokotany ary natao cible tao anatin'izay ireo fokotany ahitavana zaza tratran'ny tsy fanjary-tsakafo BDB. Ankoatran'izay dia misy ihany koa ireo clinique mobile mitety fokotany lavitra, mijery, mitsabo ary manome fanafody maimaim-poana ho an'ireo reny sy ny zaza tratran'ny kere. Izao moa no tontosa dia fiarah-miasa amin'ny ministera fahasalamam-bahoaka sy ny UNICEF ary ny Union Européenne. Lafim-baovao hafa ny ministera ny serasera sy ny kolotsaina amin'ny ankapobeny no mandray sy mikirakira ary manome ny alalana amin'ny fangatahana fanomezana anarana ireny fototra-avitrasa samy hafa ireny. Maherin'ny 700 ireo fangatahana voaray hatramin'izao miandry valiny ary amin'ny alalan'ny didim-panjakana no mamoaka izany. Miray Andrianjafy sy Roger Andriamanalina no nanangona ny vaovao. Tamin'ny volana Jiona 2024 no nanomboka nandray ireo antonta-taratasy fangatahana anarana fototra-avitrasa mety ho lalina, mety sekoly, mety ho hopitaly na zavatra hafa teto anivon'ny ministera. 400 ireo antonta-taratasy voaray ary dia anjarany avy amin'ny KFAFS na ny komity fametrahana na ny fanoloana anarana fototra-avitrasa izay iraisan'ireo ministera voakasika no andinika na ekena na tsy ekena ilay fangatahana. Ireo komity ireo dia notsongaina isaky ny ministera izay mety ho voakasika ilay fangatahana. Dia noho izany tsy hahalala an'io mihitsy raha ny mpiasa avy etỳ ministera fohy be fa tsy maintsy ireo ratsa mangaiky ny ministera tsirairay avy
zay any amin'ny faritra dia iry zareo reo no andefasana ao anatin'le mandefa azy isika io amin'izao fotoana izao dia any toerana zareo mandinika an'io misy komity kely ihany koa any iraisan'ireo ministera tsirairay avy zay voakasika mazava ho azy dia mandinika zareo hoe mety na hoe tsy mety noho ireto antony reto sy reto sy reto sy reto sy reto dia anjaran'zareo mampiakatra avy any dia dinina avy ety amin'izay ny aty amin'ny komity fohy be na ny kifafisa fohy be aty Antananarivo no manapa-kevitra hoe ekena zany fa avoakatsika ary any décret. Amin'izao fotoana izao dia efa mandefa ireo anarana any amin'ny faritra ity komity ity ary everina fa ivoaka amin'ny volana Jona farafahatarany izay didim-panjakana izay. Anaovana filazana ampahibe maso ho apetaka amin'ny petadrindrina mihitsy eny anivon'ny commune eny raha ilaina dia eny anivon'ny fokotany mihitsy aza hoe ilazana isika eto ananina fa misy fangatahan'olona ireto hoe ampitondraina ny anarany ity olona ity ity lalana ity na ity kianja ity na ity sekoly ity ka eketsika sa tsy eketsika raha tsy manaiky isika dia aoka mba hanatitra ny atoto taratasy tsy fanekenana zany na ny filazana hoe tsy manaiky an'io aty amin'ny commune na aty amin'ny fokotany dia ry zareo avy any no milaza fa tsy mety io satria ity olona ity tompoko dia olona sanatriavina hoe olona nanao ratsy teto aminay. Tamin'ny volana Desambra 2024 no natsangana ny kifafis izay tsy misanareo anarana fototra fiasa miaramila satria efa manana komity amin'izay izy. Toy izany ihany koa ny anara-tanàna izay efa nisy komity napetraka tamin'ny Repoblika faharoa ary dia io ny tokony mbola isana izany. Voafaritra mazava tsara ireo olona azo sokajiana ho misehatra amin'ny asa sosialy na travail social ireo antsoina hoe assistant service social éducateur spécialisé ary agent de développement et socio-organisateur ireo zany no mandrafitra izany atao hoe misehatra amin'ny asa sosialy izay manana ny androny manokana izy ireo. Araka ity vaovao entiny nandriana Zafindramaro fitsoandriamaservelo sy tantely Andriambelo ity. Ianarana eny amin'ny université ny fanaovana asa sosialy ary azahoana diplôme, licence sy master. Raha eto Madagasikara, sekoly ambony roa no misana ny fiofanana, iray miankina amin'ny fanjakana ary ny iray mahaleo tena. Ahoana no amaritana ny atao hoe asa sosialy. Travailleurs sociaux dia ireo andian'olona izay manao ny asa amin'ny lafiny fampivoarana sy fampivelarana ny olona sy ny maha-olona, fampivadiana ny fiarahamonina amin'ny olona sy ny olona amin'ny fiarahamonina izay misy azy. Andro maneran-tany ho an'ny asa sosialy ny talata fahatelo amin'ny volana Marsa. Miara-ny entana nijery ny tombotsoan'ny firenena izay natao target ny FPTSDS sy ny ISTS izay université roa eto Madagasikara. Nandoko ny tsenana Ambohimanga sy nanavao ny EPP Ambohimandroso Ambohimanga. Ho apetraka eto Madagasikara nivondro ny mpanao asa sosialy. Fa amin'izao fotoana izao zany dia misy an'izay hoe groupement de travailleurs social zay zany développement dia ao anatin'ny fananganana ny processus fananganana an'izay corps ny travailleurs sociaux zay zany zao eo an'ny eto Madagasikara zay zao. Ny zavatra tsapa zany dia zao ao anatin'izay fanaovana ny ara social zay dia misy tsy diplômé akory manao an'ilay zavatra. Zany hoe tsy niasa, tsy niofana zany tao anatin'izay zavatra zay dia misantoka an'izay hoe travailleurs sociaux koa zahay. Dia tsy mandeha any amin'izay tokony misy ataontsika hoe misy principe norme zany le fanaovana an'ilay asa. Dia misy fitiavana koa ao anatin'ilay izy. Eo ihany koa dia lasan'ireny olona ireny zany le asa tokony ho an'ilay sortant zany hoe licencié sy manana diplôme na master. Manana anarana manokana ireny mpanao asa sosialy ireny ary voafaritra mazava tsara ny toerana iasana. Akony atrikasa nataony teo anivon'ny EISA nanjiniana aloha hevitra maromaro momba ny vehivavy teny amin'ny mozean'ny sary teny Andohalo hoentiny kantorana Everson sy Joelson Randriampariny amintsika ny antsipriam-baovao. Fitantanana maritra ireo arena voajanahary inona no anjara asa andraikitry ny vehivavy, ino loha hevitra no velabelarina sy ny fanakalozan-kevitra tao anatin'ity atrikasa no karakarain'ny EISA ity izay nanasana ireo fikambanam-behivavy maro samihafa, mpanao gazety ary ihany koa ireo mpisehatra eo amin'ny tontolo iainana. Tanjona amin'izao hetsika izao ny anomezana lanja ny vehivavy eo amin'ny fampandrosoana sy ny fampivoarana ny firenena eo amin'ny lafiny fiarovana ny tontolo iainana. Ny antony dia maro ireo zava-bita vehivavy amin'ny sehatra fiarovana ny tontolo iainana ary misy toko hoe sosikevitra mitondra
solution mahomby sy maharitra fa tsy asongadina ary tsy re loatra rehefa tonga ny fotoana tokony hoe andrafetana lalàna ohatra na andrafetana politika mpanjakana mahakasika an'izay fitantanana ny arena voajanahary. Ny andrasana avy amin'ity hetsika ity manokana aloha dia ny ataoko hoe ampirisika ireo sehatra samihafa izay tsy voatery miara-miasa foana nefa mitovy ny tanjona hiara-iasa ifampidinika amin'ny hoe inona ny antso tokony atao ho an'ny vehivavy izay mety mbola tsy retsirahatra hoe andray tsara. Miresaka foana antsika zany fiarovana tontolo iaina, inona moa le hoe arovana amin'ilay tontolo iainana. Mitenitsika hoe tokony tsy andoro ala, tokony tsy kapa hazo, dia raha hiresaka amin'ilay hoe tsy mikapa hazo. Fantatsika tsara mihitsy fa ny vehivavy aty amin'ny Afrika zany dia mivelona tanteraka amin'ny resaka hazo. Tsy raha ohatra andraran'ilay olona anao tsy mahazo mikapa hazo, hanamboarana charbon dia ahandro amin'iny na ara-la olona. Teto moa zany efa nisy an'izay projet hoe projet éthanol izay nataony première dame. Reny zao no mba hitako hoe tsara raha ohatra ka hoe miroso amin'ireny tsika. Marihana fa isy ihany koa ny fankakevitra ho an'ireo vondrom-behivavy sy ireo fiarahamonimpirenena izay miara-miasa akaiky amin'ny aiza any amin'ny faritra aorianan'izao hetsika izao. Miantso fitoniana ny ministera ny fampianarana ambaratonga ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa manoloana ny grevy ataon'ny mpianatra eny Ankatso sy Vontovorona amin'ny olan'ny vatsim-pianarana araka ny fantatra dia efa eo am-pamaranana ny fanamarinana na ny verification an'ireo ankizy tokony andray izany vatsim-pianarana sy fampitaovana izany ireo tompona andraikitra tsy toaina Rakotoarivonjy no hitondra ny andinindiny-baovao. Efa no anteven'ny ministeran'ny fampianarana ambony tao anatin'ny tapa-bolana izay ny teknisiana sy ny fitaovana kirakiraina hoeto mandrafitra ho araka ny tokony ho izy ny listry ny mpianatra afaka misitraka ny vatsim-pianarana amin'ny université rehetra. Efa namafisina izany ary efa mamarana ny verification sika amin'izao miteny izao napida ordinateur valam-bifolo anao no makasika ny Antananarivo manokana ka raha milamina isika mpianatra dia vetivety dia ivoaka izay équipement sy bourse 4 mois izay. Ka eto zany dia mbola manamafy an'izay fa dia tsy maintsy ho azo ny mpianatra ireo bourse ireo. Ho an'ilay izay efa nahazo équipement sy 1 mois moa zany dia 3 mois sisa ny raisiny. Fa ho an'ilay mbola tsy nahazo dia équipement sy 4 mois avy hatrany no ho raisin'ilay mpianatra any amin'ny kontiny any amin'ny posta izany. Ankoatra ny ezaka ataon'ny ministera piahy amin'ny fanafainganana ny asa dia misy ny fiarahamientana toy ny noamafisina teny Ankatso Androany, ny telotota ny ministera, ny université n'Antananarivo ary ny faculté des sciences technologiques ho famaranana ny digitalisation. Ho an'ny Toamasina dia ny alahady lasa teo no voamarina ary ny ekena vérifier et valider ny listre ka nahafahan'ny postra malagasy nanokatra compte manokana ho an'ny mpianatra tsirairay. Ny alatsinainy ireo mpianatra dia nanomboka ny sitraka ny vatsim-pianarana na ny vatsim-pianarana miampy ny équipement ho an'izay mbola tsy nahazo. Miantso fitoniana ny ministera ny fampianarana ambony sy fikarohana ara-tsiansa ary nanentana ny mpianatra hitodika amin'ny 2 volana sy tapany sisa hanomanana ny fanadinana ny 1 Mey no hifarana ity taom-pianarana ity. Zavanisy tany Feneri-Vest ny trangana fidirana ankeriny ny tany izay efa manatompo sy ny valanjavaboary arovana ao amin'ny alan'ny Tampolo ao Fenorivo Atsinanana ny herinandro lasa teo fidirana ankeriny nateraky ny famafazana lainga nataona andian'olona izy io hitondra amintsika ny andindiny-baovao Edira Mananjafy TVM any Fenorivo Atsinanana. Efa andro maromaro izay dia nisy andian'olona ny trankeriny amin'ny tany mpanjakana sy tany manatompo eny amin'ny faritra Andriaba Feneri-Vest hatrany ny tetezam-pafana. Ny loharan'ny vaovao no nahalalana fa nisy olona iray nakavola ananan'olona nilaza ny varotra ilay tany amin'ny vidiny 500 000 ariary. Ny lo nisy olona izay voalaza fa efa nahazony vola tsy hitapopoka izay nanjavony an'ity farany. Tonga teny amin'ilay tany ireo olona efa naka ny vola sy andian'olona maro
ka araikitra avy hatrany ny fizarana ny tany amin'ny fomba tsy ara-dalàna ary efa tafiditra amin'ny valan-javaboary-mpanjakana ireo andian'olona marobe izay nanapatapaka ny hazo manoloana izany dia nisy ny fepetrany rasy ny tompon'andraikitra mahefa resaka tato ato misy tany zaraigna aty fiarovantsinana any amin'ny Facebook dia nanaitra ny fitondram-panjakana ihany hoe fangamo misy an'izany amin'ny fiarovantsinana io tany ataontsika hoe Befalaka io dia magna titre 7293 BT izay mipetraka ao Andreba. Io tany io manambola misy côté atsimo-atsinanana ametrahana ny fototra-panjakana andalam-panamboarana amintsika mikoragna zao raha misy tany hozaraina dia tsy maintsy ny fanjakana ihany no afaka midéclaré ihany zay hoe misy tany andeha hozaraina ampola no zao antony zao. Tsy ny andrela fa nidinay fotony ny mpitandro ny filaminana sy eo anivy ny fitalevam-patry ny tontolo iainana ny tompon'andraikitra isan-tokony olona maro no voasambotra na mafisy ny tompon'andraikitra fa tsy ara-dalàna ny fizaran-tany io ary manainga ny rehetra mba tsy voarebireby sy ho tony hatrany. Eo amin'ny lafiny kolotsaina ny vohitra misandratra Ambolo-Manjakarivo any amin'ny commune Somamanna any amin'ny fatra Itasy no nandray ny taom-baovao malagasy ny alahady 17 martsa teo. Ny akom-baovao entiny Alfred Randrenanja TVM Itasy. Ny vohitra misandratra Ambolo-Manjakarivo eto amin'ny commune Somamanna aty Itasy nandray ny fankalazana ny taom-baovao malagasy ny alahady 17 marsa teo. Tsinana ny sabotsy 13 marsa manko ny volana ka ny ravoravo teto amin'ny kianja vita manara-penitra manoloana ny médiateur culturel n'Ambolo-Manjakarivo ity ny andrina notarin'ny Prince Fenosoa Ratsimamanga sy ny manam-pahefana maro nahitana ministra sy ny avaty amin'ny fatra Itasy. Taom-baovao malagasy izay tsy nambola ny alamady vohitra misandratra ankehitriny no mandray antsika rehetrarehetra ampitiavana sy akaravona omentsika ny andrina ray matony merina ny fafirano koa apetratsika izany sotoarina izany ajaintsika ny Andriamanitra Ndenanahary ajaintsika ny razana izay nanomela so fa ireo zoky izay indrindra vatona milan-kafatra dia tsy maintsy ajaintsika amin'izao taom-baovao malagasy zao. Mangataka aminao lamako anazy dia tsy izy zany fa ny filoham-pirenena malagasy sy ramatovatiny fomba malagasy araka ny tenin'iray aman-dreny be teo nampiavaka antsika malagasy ny fankatiavana ny fihavanana faharoan'izany ny fanajana ary fahatelo manaraka an'izany ny firaisan-kina na fisandratana ary dia possible ary izay indrindra no any an-tanany antsika rehetra zany mba hifanometanana amin'ny fampandrosoana ty Madagasikara antsika ty. Samy lina amin'ny hasy-pidiovana ny fafirano ary ny santambokatra izay mahaizy ny taom-baovao malagasy ny rehetra. Mitahiry sy mamelona ny soataovana malagasy mantsy ity taom-baovao malagasy ity ka isan'izany ny fihavanana sy ny fitiavana. Tontolon'ny zavakanto, mpanakanto maromaro no nisantatra sy nanafana ny tranoben'ny serasera sy ny kolotsaina Banja ao Antsiranana. Anisan'izany i Dedes, Babaika sy Jojoby. Ny vaovao entiny Sergino Kader, TVM ny Diego. Tombony lehibe amin'ny mpisetra momba ny zavakanto ny fisian'ny tranobe ny serasera sy ny kolotsaina izay nomeny fitondram-panjakana nampitondrasana agnarana hoe Banja ety Antsiranana satria tsapany mpanakanto fa agnisan'ny ampitombo avoeny ny fahalalan'izy ireo ny fisian'ny fotodrafitrasa ity. Fagnomezana izy io ary fagnomezana raha milaigny raha tsisy teto ary ny mpanakanto koa hitanao ny efa manomboko maro izy amin'ny tanàna ty maro ka na nisy resaka trano fiognana azony izy tsara miogna ato misy trano fiognana ato misy salle de conférence ato misy fagnanaovana fampisehoagna ato misy toerana tokony hikoragnana misy bureau ka za tsy nahita raha tokony fanotanigny tsaratsara an'izay eky hoany ny mpanakanto.
Tombotsoa maro ny azon'ny tanàna ny Antsiranana amin'ny fanagnana banja ity satria efa antitra na tsy misy mihitsy aza ny toerana malalaka tahaka itony. Na zay aza teo tsilikinisy io teo zay l'Alliance française zegny ny tany fomboana teo tany zegny nagnampy be ary izy io ny aveny araiky ty za mahita izy efa moderne be izy le conception. Merci président ary zay magnategna fa tsy perky digony avy amin'le infrastructure. Mirairay araka izany ny vahoaka ny Antsiranana ankehitriny satria afa-pasahiranana amin'ireo hetsika ara-kolontsaina samihafa. Ndeha hoentiny natao mahiavy amintsika ary maranantsika ny fampahalalam-baovao ny akon'ny fiadiana ny tompon-daka Analamanga amin'ny taranja Muay Thai. Ady isan'ny nampiseho ny fifehezan'ireo combattant malagasy ny tekniky ny Muay Thai. Ity ady ny fandonany Christian avy amin'ny club-ny Sambatra sy Fidèle avy amin'ny COSPN ity teo amin'ny classe A. Tapitra tanteraka ny 3 minitra vao fantatra izay nivoaka nandresy. Mandresy moteto i Christian. Toraka izany ihany koa ity ady arantsika an-tsara ity teo amin'ny classe B ny fanaovany Hardis Vatso. Nansokady zandry ny latsaka ny 12 taona azy nampisehoan'ny fahaizany taranja teto. Fiadiana ny tompon-daka Analamanga izy ity no tafiditra ihany koa amin'ny fameloma maso indray ny taranja ho amin'ny ara-dalàna. Hiditra ao anatin'ny ara-dalàna izahay dia mampianatra an'ireo olona ireo mba hivoaka tsara ao anatin'ny valeur technique internationale koa. Satria hatramin'izao zany izahay dia mbola ireo aloha ny reconnu ny fédération raha ny eto Antananarivo zany. Fa ny amin'ny faritany koa efa misy izay reconnu ihany koa satria affilié amin'ny fédération. Affilié amin'ny fédération izy dia ireo olona ireo zany no aorina ao anatin'ilay vala ny ara-dalàna. Fantatra fa mialany ny fiadiana ny tompon-dakany Madagasikara ho amin'ny taranja Muay Thai izay ahafahana mampivorona ireo hita fa mana-talenta ka hanamora ny fitiliana ireo hiatrika ny fifaninana ny raisam-pirenena ho an'izany taranja izany. Ankasitrahako ianao ary nanaraka hatramin'ny farany fampahalalam-baovao mametraka ny veloma mandra-piona ho amin'ny manaraka indray mirary soa ary tompo kilasy tompo vavy.